Dia raha hiteny aho hoe bolida no tiako dia ahoana? Dia hoy za hoe raha mbola velona an, dia tsy hoe tsy misy ho avy ndry ho vanona hiaraka amin'i Bolida zany. Ary iza ato am-piasana moa izany tsy matoky anao izany koa? An? Iza? Hum. Aleoko tsy tenenina fa raha zao paozy maminette zao ohatran'ny ny hamelako olona ireny mihitsy aho. Fa za koa nge ry maman mbola tia an'i Anay e. Ka inona mampisalasala ndry amin'izany ary? Ka samy tiako zareo. Maninona ozy ndry? Dia tsy tiana mihitsy izany maminette hoe iza le espion karama maminette manara-maso ato am-piasana fa. Izany aloha dia tsy ho fantatrao na oviana na oviana. Tsy ndry izay teti-dratsin'iny ramatoa be iny ao ambadik'izany rehetrarehetra izany. Humm. Izany hoe mety misy teti-dratsy izany nenazy matoa izy nanaiky an'i Mianto nijanona ao. Ka raha mijanona ato ange Madekely tsy maninona mihitsy e! I Alisoa efa tsy mahazo mankaty intsony dia ahoana moa ny ahafahany mibedy anao? Ka Miano nge tsy zazakely intsony e! Eny e! Fa za mbola zanak'i maman foana. Tena aleo za andeha Delphine a! Tena aleo za andeha. Olona tadiaviko amin'izao an, olona mahafeno fepetra ao anatin'io fiche de poste io ihany. Fa inona ny olan-dry e? Tsy azoko mihitsy. Bolida, maman anio an tsy manaiky mihitsy e! Fa ahoana koa izao e? Ah, ino ahoana e? Androany fotsiny. Androany fotsiny ahoana e? Efa omaly sa afakomaly ianao no tsy. Leo aho ka, leo anao aho. Dia raha tia anah ndry a, dia za koa tia an-dry a, dia mila mijoro amin'ny fankatiavantsika zany tsika. Za tsy maika aloha anona e. Tena marina zany e. Za eto foana. Efa fantatry ndry tsara mihitsy zany fa za eto foana ho an-dry. Ambany izao no misy antsika amin'izao. Ambany? Fa ambany ahoana? Tsika ary izao aty amin'ny premier étage ko ambany ahoana koa izany? Nefa ange za efa niteny taminy hoe mahazo mijanona izy e. Ary sao dia tsy fantany ary sao dia tsy azony ny zavatra noteneniko anazy. Aza miezaka mahazo an'i ao an-tsain'i Alisoa mihitsy ndry. Fa zarany a, niara-lehibe tamin'iny. Fa mbola mistery amiko ny ao an-tsainy iny hatramin'izao hoe ahoana. Sady ohatran'ny misotrosotro ange izy izany e! Izay hoe tsy porofo mitohaka be mamoa fo nareo. Tala tena tsika mba anisan'ny tena hoe fianakaviana sambatra ihany. Fianakaviana sambatra? Na ilay zavatra niseho hatramin'izay ireny ve papa dia sahy nareo miteny an'izany? Tsisy fahasambarana izany tato papa. Raha tsy hoe papa irery angaha no sambatra tato. Tena mifona lesy. Tena mifona amin'lah raha tsy nahita an'ireny fahasahiranan'lah. Ok zay zay papa, zavatra efa lasa izany. Aleo zany hivalona any. Espion? Ie, iza no olona mitantara ny zavatra mitranga ampiasanao amin'ny maminette? Ah, efa matoana maro koa lesy ary no tena nieritreritra hoe iza ny espion ampakarina maminette fa tsy mety fantatro hatramin'izao. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara teo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Kaota patabaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ianao za no love Baby I'm falling in love Anosa fa tsy mba hemotra Baby I'm in love Make it juicy Ladies Mafatifaty kely ty kely Ty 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 kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Ty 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 kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me. Bonjour Maminette. Bonjour ry zanako, natory tsara? Ohatry ny isan'andro ihany. Ahoana koa ry izany fomba famalinao an'izany hoe ohatran'ny isan'andro ihany? Ka izay Maminette, tsy matombo fotsiny. Tena ohatran'ny tsy mahafinaritra mihitsy izany fomba fitantaranao azy izany. Zokiana moa Maminette mahafinaritra amin'izany a! Reraky ny tontolo andro aho dia vao midaboka dia ao. Tsisy fotoana hamofisana izany intsony fa tonga dia reniko ny harerahana. Eny e, na izany aza mila maka aina tsara. Avia, misakafo aloha. Tena tsisy fotoana amin'izany intsony aho Maminette a! Tsy tsy afaka mihitsy tsisy fotoana hisakafoanana izany intsony aho. Ianao izany dia mieritreritra ny hoe handeha fotsiny amin'izao dia tsy hisakafo? Be asa be aho Maminette a! Tsy possible izany. Na mieritreritra fotsiny angaha hoe ny asa miandry anah any am-piasana an! Dia fantatro hoe tsy ho ampy anah mihitsy ny tontolo androko androany. Izay foana le efa teneniko anao an! Hoe n'inon'inona asa be da be, ny fisakafoanana aza atao ambanin-javatra, fisakafoanana aloha. Sss, maminette koa zany. Tsisy maminette zany mihitsy eo. Inona no sotronao? Kafe. Fa inona daholo moa izany ity lazaina hoe asa be any am-piasana ity? Mieritreritra ny fanitarana ny orinasa aho Maminette a. An? Fanitarana ny orinasa? Izany akia raha mba nahita tory tamin'ny alina. Marary daholo ny vatako iray manontolo izany. Tsy azoko mihitsy koa ndry. Efa ndry irery akia no matory eo amin'io fandriana io dia mbola tsy mahita tory ihany. Ka tsy any amin'ilay izaho matory irery sy tsy matory irery anie akia ny olana e. Ndraiky ako. Ilay fandriana ndry ity mihitsy no ohatran'ireny matory eo ambonin'ny vato ireny ve akia? Fasana ve? Maninona? Ndry koa efa zatra matory any aminareo angamba ko. Dia izay matory amin'ny tany izany akia mba ahoana? Ary aiza ny ato? Tsy haiko, tsy nahita tory koa angamba izy. Hay! Efa mifoha ve? Miandry ah! Miandry Izy nge efa tsy ato an-trano intsony ange izy e! Fa lasa aiza akia? Tsy haiko mihitsy. Tamin'izaho nifoha efa tsy teo intsony izy. Oadray. Fa lasa aiza koa ary iny zaza iny? Efa hoe tsy haiko aho. Sady iny koa akia tsy hoe zaza very e. Verina eo ihany iny. Sa lasa nianatra ve? Miando? Hianatra? Tsy mino an'izany aho. Oh, mba aza atao ndry an'izany kosa ankizy a! Tsy andriana e, tokony efa mety efa nisokatra anie ny masom-panahiny e! Mahita an'izao zava-mitrangana rehetra izao. Enga anie akia. Fa hitarina atao inona indray moa izany e? Fa tsy efa lehibe manana ny maha izy azy ve izany hoe société Razanakoto et fils izany hatramin'izao e? Zeny e, efa manana maha izy anazy ange ilay izy e! Fa tsy ampy izany ma Minette a! Raha ny tanjoko manokana izao an, dia hoe hitarina maneran-tany mihitsy ny orinasantsika. Maneran-tany? Ie. Ko izany ve tsy mila ezaka be ve izany? Eny e, mila ezaka izany, sarotra izany, fa nefa vita tsara. Fa hatraiza moa izany izao aloha no efa tanjona efa notratrarinao amin'io zavatra io e? Eo am-pieritreretana anazy mihitsy anie izao ma Minette a. Izay mampiasa saina anah io. Fa izay ange ny antony mahatonga anah manao recrutement mpiasa maromaro mihitsy ny amin'izao. Hay! Hampiditra mpiasa vaovao ianao izany? Tsy maintsy izay. Tsy maintsy izay ny atao satria raha te hanitatra ny orinasa dia atomboka amin'ny fampitomboana ny mpiasa aloha hanao ny asa. Marina aloha izany e. Fa. Tandremo fotsiny sao dia. Sao dia nandray manoneta? Aa e! Tandrema fotsiny fa be dia be izao ny olona no fetsifetsy sy ratsy saina. Azonao? Rehefa mampiditra mpiasa dia mba fidifidio ihany. Eny e! Enga tsy maintsy tsy maintsy mieritreritra an'izay aloha e! Marina izay. Misy inona? Hay ve e! Maninona tsy za mieritreritra hoe hampiditra SP aho dia hanao ohatran'ny ataon'i papa koa ve? Aha! Ny mpilalao, ny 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 lalao anie mitohy foana e! Fa ny mpilalao fotsiny no miova. Fa na dia izany aza ve Maminette? Izao fotsiny lazaiko anao e, araka ny efa niteneniko anao hatramin'izay, aza matokitoky olona izany. Ok, voaray izay. Ary ndry zao hanao inona ndry androany e? Hanao inona ahoana akia? Ohatra e! Za ve manontany an-dry hoe hanao inona ndry androany dia za indray ny hanontany an-dry hoe inona ahoana? Ka tsy azoko mihitsy ny fanontanian-driko. Efa fantatry ndry fa naharary zato ary tsy ao am-paosiko aho. Ka tadiavin-dry hanao inona amin'izany ary aho? Dia hijanona ato an-trano foana izany ndry? Oh, aleoko mihitsy aloha mijanona eto. Sady eto aho mandinika an'izay tokony hataoko manaraka indray. Dia ahoana izany ny sakafo atoandro? An? Sakafo atoandro? Ka raha hijanona ato an-trano ndry dia mila misakafo atoandro izany, mila mahandro sakafo. Fa ndry aiza ny hisakafo? Za any am-piasana angambany. Hanao kibo an-tsena aho na tsy haiko e. An? Dia za izany ahoana? Nareo sy miandry izany ahoana? Tokony izany no fanontanian-dry. Miandry? Ohatra e! Mba valala noana koa nge akia iny zaza iny e! Raha tonga eo izany iny dia inona no ataonareo mianaka? Hum, tsy haiko ka, tsy haiko e! Mba andrahoiko iny sakafonay a! Tara amin'izany ange akia za e! Efa firy izao? Fa tara ahoana koa e? Fa tsy ndry ihany ve ny patron an'ny tena ndry e? Dia izay hahandro an'izany koa ve akia dia atao olana be a! Sady vetivety mahandro an'izany. Ka mbola mila miantsena ange za e! Tsy haiko hoa, tsy haiko izay ataon-dry dia izay handaminan-dry azy tsisy fantatro fa mba andrahoy sakafo aloha izay dia mba fonosy tsara. Izay fa za hiverina hatory aho, hi-recuperer ny torimaso tsy azoko retraretra tamin'ny alina. Eny ry madama a! Mbola tsy mifoha foana? Tsy handeha hiasa izany ianao io? Tsy vao maraina be ve izao akia e? Vao maraina anao taiza e? Efa amin'ny fito sasany izao! Tsy handeha hiasa indray? Ty koa izany ka. Hadalako angaha no nisotro omaly? Fohaza teo! Karina a, moramora akia. Tsy handeha hiasa indray izany ianao? Mba androany fotsiny akia, marary be ny lohako a. Androany fotsiny? Efa firy andro izay ianao no tsy nandeha niasa mihitsy, dia mbola tsy handeha koa androany? Mamonina a, marary be hoa ny lohako. Aleo, aleo aloha za hatory kely ka. Izay tianao foana atao e! Sao dia heverinao fa mitovy amin'i James ary ianao io? Maninona kay ndry miteny an'izany e? James anie a, afaka tsy miasa e, afaka afaka mi se decompresser foana izy satria maninona? Manana ny anay izy manao ny asany rehetra rehetra, fa ianao efa firy andro izay ianao no tsy nandeha niasa dia milamina daholo izany ny any izao? Ahoana moa tsy hilamina e? Tsisy idirany mihitsy izany resakao izany. Aleo aloha za mba hatory kely moa e. Zay za. Raha mba fantatr'i ndry moa ry Karena a! Miady mafy mihitsy ny lohako amin'izao. Hum. Bonjour Delphine. Mandeha. Fa angaha moa mandeha tsy hoe nandeha indray ka? Nandeha ka. Nandeha. Fa fa manao inona eo izany mandeha? Zao misakafo maraina. Misakafo maraina. Tena tsy nandry an'i Delphine fa noana be mihitsy. Andraso aloha, andraso aloha. Ohatran'ny misy zavatra tsy mazavazava aminahy mihitsy, tsy azoko mihitsy. Fa angaha tsy efa hoe nandeha mihitsy e? Eny hoa. Nandeha ako. Fa efa omaly izany, androany efa hafa indray. Le mandeha ange ry Made, mandeha tsy mipetraka eto intsony e. Hum? Dia tsy mahazo misakafo maraina intsony ve? Ieko. Ka aiza indray izany izany hisakafo maraina? Ho, any amin'izay trano ipetrahanareo ko. Dia miandry ho fohazina koa ve ry Lohanina? Lohanina? Loha! Fohazin-dry teo! Firy izao ry maman a? Fa za nga mpiasa ndry sa fa famantaranandro ndry ko ny antanindry an'izany? Fohazo ndry teo dia jereo amin'ny firy izao. Tsy rainy tsy zanany tsy misy azo anteherana mihitsy na ray aza. Fa naninona indray maman e? Fohazo ndry teo e! Taiza ndry omaly? Omaly? Ie omaly. Alina be ndry vao nody omaly. Taiza ndry? Nandehandeha nivoaboaka fotsiny aho ka. Niaraka tamin'iza? Hum. Niaraka tamin'iza hoa? Aza miteny indray hoe niaraka tamin'i Bolida indray a! Ka le izy izany efa fantatr'i maman dia mbola anontaniana ihany. Ny amin'ny faritra ve? Ka ry zareo ary mbola natoroko. Sady za nefa noana be. E! Mada e! Mada e! Toa lasa saina be e! Fa ahoana? Ka ataoko ahoana indray izany ireto sakafo ireto? Nefa ireo ary izao efa saika ho laniako daholo. Tena an'io izany ko. Sady madame Mabe koa tsy tsy sarotiny amin'izany. Izy aza efa niteny hoe mijanona eto ko. Ka ilay mijanona mihitsy izany no tsy mety ko. Laniako izany va Delphine a? Lany io e, mazotoa. Hay. Dia rehefa lasa rehefa lany ndry izany ireo dia mandeha amin'izay izany ndry e? Mandeha ho aiza io? Oh, mandeha modiko. Dia tsy mahazo misakafo atoandro aty koa aho izany e? Ha! Mbola hijanona hisakafo atoandro indray izany? Tsy haiko aloha e! Fa inona aloha ny laokanareo? Nofon-kena mitam-pihavanana dia ovy miampy lasary. Steak sy pommes frites ve? Hijanona aho izany ko! Hijanona aho. Dia hanao inona izany Madé mandra-pahatonga ny atoandro? Rehefa laniko aloha ireto an, dia handeha haka hatrany amin'ny chambre aloha izahay an, hatoritory. Dia rehefa vita izay an, rehefa masaka ny sakafo dia midina indray amin'ny sakafo atoandro. Eh! Mbola tsy azon'i Madi mihitsy izany ilay hoe mifindra trano e! Any e! An? Mazotoa manao an Madi a! Merci e! Mamy aloha e! Fa ndry ity izany tsy mba miditra amin'io sain-kelin-dry io mihitsy ny zavatra nanarako an-dry hatramin'izay e! Ka efa hoe nandehandeha fotsiny hoa zay. Ka tsy efa ohatr'izay foana ve ny nitomboan'ny fiarahanareo sy Bolida e? Ha? Nandehandeha naka rivotra, dia nandeha tany dia any dia niaraka. Dia amin'izao indray, naka rivotra indray, dia any dia any dia ahoana? Bevo dia avy eo bevoka? Bevoka ny rivotra ve izany satria niara-naka rivotra? Riatako ianao a! Aninino aninio eo ihany aho. Ka maman ihany oko. Izaho koa misy an'izany hoe maka rivotra dia bevoka tampotampoka eo. Hum, taovy ihany e, taovy foana. Ny anareo sy papanareo ve moa izay tsy izay tsy izay tianareo foana no ataonareo ato? Fohazo ndry teo. Maman koa izany. Fohaza hoa a! Mandroso akia dia mipetrapetraha. Misaotra akia. Vaovao sy maresaka hono. Izany mihitsy izao ny andehanako aty amin-dry aty ko. Ny tany vaovaon-dry sy ny maresakin-dry. Hay ve, misaotra akia. Efa milamina ny aty aminay. Dia nanahoana ihany izany? Ilay tsy maraina ilay niresahantsika iny. Satria ny hariva ihany Koto dia niresaka taminy. Dia ny ampitso maraina izy lasa. Hay kosa ko. Dia i Noro izany e? I Noro indray an, mbola tsy tonga izy fa ho avy hono izy. Izay aloha dia efa vaovao mahafinaritra mihitsy. Efa niteny izy fa hoe hody hono izy. Hum, dia rahoviana akia? Tsy haiko aloha e, mbola tsy niteny izy. Fa izay fotsiny e, ho avy izy. Efa vaovao tsara izany. Angaha akia DG? DG ohatran'ny tsy ao a! Mbola tsy tonga a! Efa teo ihany izy tamin'ny maraina fa ohatran'ny vao lasa indray. Dia lasa aiza akia izy? Aa! Za ndray aloha ra fa tena tsy haiko mihitsy ny mahakasika an'izay a! Sarotra be ho anah koa moa zany ny hanadihady hoe ho aiza ianao monsieur le DG? Za koa nge tsy miteny amin-dry hoe adidio e! Chut! Nataoko. Ka azon'i Rafa, le poste-ko ato anie akory tsy hoe assistante na hoe secrétaire e, commercial ny poste-ko, donc rehefa miteny anah amin'ny programme-ny izy dia mihaino a, rehefa tsy miteny izy dia sarotra be ho anah ny handeha hisikotra hoe Ho aiza sy ny sisa. Fomba fiasako anie ohatr'izany foana na tamin'ny andron'i Monsieur James ary e! Eny e, marina izany fa chut, inona re izany no ataoko e? Fa misy ilana anazy maika be e! Ie, misy rapport nasainy nataoko an, dia hanatitra an'ity ao amin'azy an. Humm, eh! Ka tara kely ianao raha izany ko! Vao eo mihitsy izy no lasa sady tsy hay hoe mbola hiverina eo sa tsia. Tsy hitako koa izany izay hataoko. Fa efa eo ihany ianao aloha Rafa, misy zavatra kely tiako hanontaniana anao. Mahakasika an'ilay recrutement antsika e. Eny akia, ary ankoatr'izay? Humm, tsy asiana inona akia, dia efa milamina daholo izany ny zava-drehetra. Momba ny fandraisana an'i Noro ve? Mazava ho azy. Hay, tsara kosa izany ko. Ka raha milamina daholo e, ndao izany hiaraka amiko. Andeha ho aiza io? Mba andeha hijery entana vaovao alefako an'i Nicole akia za. Androany ve? Zao raha ohatra ka mety amin-dry. Eny e, efa niteny tamin-dry aloha aho hoe milamina daholo ny zavatra rehetra. Dia ndao ary mba hiaraka amiko ko. Ka ho aiza ho ahy io? Aiza ny lalantsika? Za ki ohatran'ny mieritreritra hoe ndeha ho eny amin'ny eny amin'ny digue eny andehanana. Any amin'ny Ara Malagasy? Fa angaha moa ndry tsy efa manana fangalan'entana e? Ee, efa manana ka! Fa ohatran'ny mba te hampitovitovy vidin'entana akia za e! Sy ny sisa sy ny sisa e! Aiza e! Hampividy vidin'e- hampitovy vidin'entana koa ve ndry? Izany mihitsy. Andao ary e! Ohatran'ny tsy mazoto koa ange ndry izany e! Tsy hoe tsy mazoto akia za. Tsy ao anatin'ny programako fotsiny. Humm, ny ndry koa izany e! Fa angaha moa izy io dia tsy maintsy zavatra mahazatra isan'andro foana? Koa maninona izao raha mba miala amin'ny programme mahazatra? Amin'izay indray aloha ry Kala Raozy a, aoka ho fantatry ndry fa tena tsy miombon-kevitra amin-dry mihitsy anie aho ko. Aleo ary hiomana e! Hiomana maninona koa izao? Efa mety ary izao ko. Vetivety fotsiny ry ary kala sao dia mifanena amin'ny olona any. Hein? Mifanena amin'iza koa? Zay indray aloha dia marina. Lala fa miandry an-dry eto aho za. Ie, izany an! Anisany ihany koa tena itadiavako anazy. Fa hitan-dry, efa betsaka mantsy ny candidature ni-postuler tamin'ilay poste, dia za akia mieritreritra hoe tokony ho clôturena amin'izay ilay izy an! Fa clôturena ahoana moa? Fa angaha moa tsy efa misy délai de soumission de CV ilay affiche tamin'iny? Ie, efa misy. Maha be asa fotsiny akia ilay izy an! Ka ho clôturer-nao amin'ny fomba ahoana aloha izany fa tsy tokony hoe miandry ny date limite fotsiny ve tsika dia izay? Marina izany, fa hitan-dry mbola ho trier an'ireo tsirairay ahako, dia izay no mampatonga anahako hoe an, tena aleo clôturer-na amin'izay mihitsiny. Ka raha izany ary tsy maninona fa aleo ataoko e! An? Mpanao, aleo fa trier-ko fotsiny an, izay critère mifanaraka amin'ny besoin antsika, dia mi-passer any aminareo fotsiny avy eo ny entretien. Ohatry ny hevitra tsara izany an! Hum. Fifanampiana ny fiainana e! Ie, marina izany. Hitan-dry, ameko an-dry an ilay accès hidirana amin'ilay mail, amin'ilay candidature, dia mba trier-ndry, dia avy eo ndry amian-dry anao fotsiny. Ok, tsy maninona. Dia izao koa akia an, tsika mba hanao an-DG rehefa tonga eo izy an. Kony an. Ok arany e. Mety amiko foana izay mampilamina ny rafy e. Ie, izay fa dia avelako ndry. Fa izao fotsiny aza adino ilay mot de passe an. Hay ve. Alefako amin-dry sms iny rehefa avy eo. Izay fa mazotoa ndry. Ok arany e. Za eto foana e. Ie. Tiako anie ohatran'ny tsy dia mandeha tsara montre-ko ity. Iny ve ity dia mbola ho avy eo le? Sûr ve fa mbola ho avy eo iny? Ha, ho avy izy ho avy. Ho avy eo lery. Dia efa ho adin'ny firy ity dia mbola ah. Tsy maintsy tonga eo lesy iny e. Sa hoe tonga dia hikomandy sakafo tsika? Hikaly. Dia raha tsy tonga eo izy dia ahoana? Tonga eo aho iny. Iny ary le reniko. Za tsy tena. Tsy tena azafady lesy ry zalahy fa efa niezaka niarina tany am-piasana nefa nisy rendez-vous kely tsy maintsy nalehako izay dia tsy nampoiziko hoe nihitatra lava be ilay resaka tany. Aiza? Fa ialahy ty zany be kandra be. Tototra lesy e! Trop be ny asako. Ary zao vao mi-comprendre ny mbola rabaina ve niteny aminareo hoe hoe tsisy fotoana ohatrohatr'izao hoe ny azotoko-piainana zay zany ampiasana foana fa aika zao ity vao tsapako hoe tsy ampy ity zany huit heures par jour zany hoe sahala Aiza? Ela koa nefa ka anao hoe nolalovana tany ampiasan'lah e. Dia amizay tsy mety lesy zany. Bekandra lah. Tsy mety zany fa dinana no ataontsika any ampiasana hifampijerijery any fotsiny ve? Fa aleo rehefa tena hoe misy plan ohatr'izao hoe décompresse a, dia aleo tonga dia mitady toerana hoe tranquille ohatr'izao mihitsy dia afaka manala azy tsara e. Tena marina lesy zany e. Ary toa lasa ela be nareo? Misy tadiavandriana angaha? Ka hatramin'ny Mamy Rose fotsiny nareo dia ela be tany. Ah! Marina. Raha nanatitra azy fotsiny ary izy ry Delphine tsy hitondra poketra. Oh! Reraka aho izany. Za koa reraka. Dia efa nisakafo izany nareo? Hum, tsisy fotoana hisakafoana an'izany e! Mifandresaka fotsiny izay dia lany teo ny lera. Ok. Ka ahoana hananana sakafo? Fa firy izao? Amin'ny telo. Hum, manalasala be raha hoe izao no, izao aho vao hisakafo. Ny zavatra mety an! Nanangalao dite dia biscuit kely fotsiny aloha, zay dia ampy. Tsy tena zay an! Eny ary e! Vetivety ary an! Sakafo. Misaotra retsy. To, zay an. Ary aloha Delphine. Ahoana indray? Ahoana? Ny masoko ve re tsy nahandro ro? Sa ohatra nahita miando ange maraina? Mabe kely e! Ie, ohatra nahita azy izany aho ah! Ohatra nahita anazy mitsoriadriaka ako. Za ve za ky malahelo azy? Dia ahoana? Hihinan-kanina? Steph, mbola tsy akaiky ve zany? Ah, izay aloha tsy mbola commande fa zay aloha niarahana hoe hiaraka misakafo ko hoe lahy mbola tsy hoe dia ahoana hihinanana irery eto? Hita va? Tena azafady zalahy. Steph, ndao atao amin'izay commande aloha. Sady tsy aiza fa lamaka amin'izay tsy mbola nikalo tany. Hoe alehako any. Azafady. Steph, alehako ary. Verako tsy kitikitihanao. Dia ahoana ry ty? Ohatran'ny ahoana zany miasa zany? Matotra be zany zao? Tsy misangisangy intsony. Eny arakaraky ilay hoe matotra aloha e. Hoe inona no matotra tian'ilay resahana? Misangisangy fotsiny e. Arakaraky ilay sangy ka. Fa sangy ohatran'ny aloha no tian'ilay resahana e. Ah. Dia ahoana? Efa matotra be zany lahy zao? Ilay kandro ampiasana ilay izy tsy maintsy matotra. Obligé lahy tsy maintsy hoe ao anaty lahy ilay famatorana zany. Tsy mety lesy zany e. Tsara aloha raha isiana fa tsy maninona. Maka fotsiny. Mety be mihitsy zany. Mety hoe malahelo tokoa madama be an! Fa amin'izao ora sy fotoana izao, ao ambony ao madikely. An! Maninona ao? Fa angaha tsy hoe efa lasa izy e? Eny e! Efa, efa lasa izy omaly. Ao indray izy androany. Nga Tsy azoko mihitsy izany. Tsy azoko. Miverina ato an-trano indray? Hiverina hipetraka ato? Hum, nofy kosa aloha izany e, izy moa dia tsy hiverina ato intsony e, bedin'i Madame Alisoa eo izy ko. Fa inona fotsiny izany no ataony ato? Hum. Izy le tonga maraina teo zao an, noana be izy, de hoe sakafo maraina hono. De zao izy zao ao ambony ao miandry sakafo atoandro indray. Fa tsy azoko mihitsy koa aloha ry madama be hoe tsy azony mihitsy ve le, tsy azony mihitsy ve le hoe voaroaka miala tato. Ny ataony ihany ny ataony, marina e? Tsy azoko. Tsy olana re tsany a! Avelao izy ho. Eny e! Za koa aloha miteny an'izay e! Fa ny ahy zao ry madama be mampiasa ny saiko an! Hoe manahoana izay ny fiainan'ny ry zareo any dia tena mitady sakafo aty mihitsy le madio kely. Hum! Raha momba an'izay indray aloha ry Kalakely ity dia sady tsy te hahafantatra no tsy tsy haiko. Izay ataony an, izay efa rany ihany, an'azy ny azy. Zay madama a. Fa nga mbola mipetraka aty nareo? Hein? Ie. Fa nga tsy efa hoe tsy mipetraka intsony ny ndry sy Alisoa? Sao tsy zay ve ilay izy? Ie, zay mihitsy ka. Dia manao inona eo ndry? Za ve? Hum. Tsy nisy natao aloha zay e. Tsy nisy natao? Ie. Dia inona izany ny ataon-dry aty? Ato an-trano ve? Dia eny hoa! Efa tsy mipetraka ato intsony ange nareo izao e! Ie, efa any avadry izay ko. Hum. Ie. Efa mipetraka any avaratra nareo. Dia ndry manao inona eo? Dia inona no ataon-dry aty fa tsy hoe any an-tranonareo ndry amin'izao fotoana izao? Ka tsy nisy natao aho dia naka tiako. Fa ahoana? Tsy azoko atao intsony koa angaha izany? Bebe anie tsy maninona hoe mijanona aty aho e! Bebe ara efa nanaiky. Tsy maninona ho'a za raha mijanona aty. Fa maman tsy nanaiky dia tsy maintsy nanaraka anazy aho. Nefa ny anah aty no tiako hipetrahana. Dia fantatr'i Alisoa izany ndry hoe aty amin'izao? Aa ka tsy fantany. Tokony nandeha nianatra aho androany. Tokony nandeha nianatra. Nefa ndry nanontaniako teo dia hoe tsisy atao aho. Ka tsy misy atao aho fa kamo be aho andeha hianatra dia nakaty dia za rehefa kamo dia mijanona ao an-trano ihany dia nakaty aho. Oh sœur miandy. Maninona indray zao za? Raha tokony andeha hianatra moa zany ndry zao dia tsy tokony hifirava? Fa firy izao? Amin'ny dimy. Andray kaky ô! Maty ny maman indray aho androany. Zay fa rahampitso indray. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy hainao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa taleto aho angambe Ka ho tabatabaiko fa tiako izy Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy Tianao ti amo te quiero Anoro te acuerdas Tianao ti amo te quiero Anoro te acuerdas Amino ya no zanu love Baby I'm falling in love Androsa faza tsy mba MJ Baby I'm in love Make it juicy Ladies Mafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Fa inona no mahatonga an-dry ty kely Mifatra amin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko Zany angamba le hoe tia Zany sa ropiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za anao, ianao nenahy You are my only love Za tia anao, ti amo, te quiero.